Telo jolay. Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Hovelomin'i Ony Mihajanirina. Vanintsoa. Niravo. Miaraka amin'i Sinez. Faly. Arliva. Tahiana Nantenaina. Rakoto. Ary Le Mec. Roland Ramanantsoa no nandray feo. Anjariliva nanatontosa. Andro voalohany. Ratsy ny ze lalana lesy zany le ty e. Hita ho'ako, mihontsana mihitsy ny taovanay. Fa aty mihitsy ve zany ny lalana natoron'i Bien-Aimé an'lahy e? Eny ho'a. Misy fototr'akondro midoroboka be ozy izy eo amin'ny sampanan-dalana dia eo izany no miviliko. Hum, ka raha nampoizina ohatr'izao dia naleo nandeha maraina ka, fa tsy ohatr'izao. Jerevo nge fa masoandro ary rehefa hilentika e. Iza letsy moa no nanampo an'izany ry Njato a! Hoe akaikaiky hono ko dia izay. Ny akaiky ny Bien-Aimé nge 80 kilometatra e! Izy mantsy efa mipetraka ety ambanivohitra dia zatra mandeha tongotra. Tsy misy dikany aminy izao tony. Eh, ny tena mety nge dia niandry andro hafa mihitsy fa ianao moa vao naheno an'ilay hafatra avy any dia tonga dia maimaika be ohatran'ny inona. Ny vidiko soa kosa tsy maintsy alaiko fa ilaiko ny ahy e! Sao dia lanin'ilay rioko? Zé! Izy koa ve dia hihinana an'izany fa ianao koa nefa tsy mahatoky olona e! Fa aiza ihany aloha ity tanàna e? Ngazana tanteraka ange e! Ah, dia tsy hay intsony hoe aiza na aiza fa ohatry ny mandeha gona fotsiny izany koa tsika ko. Tahaka izay ihany izaho namonjy bal niaraka tamin-dry Viviane. Sy midina rangahy ianao rehefa tsy handeha dia mandehana ray bal any fa aza mimenomenona eo a, mandreraka sy. He koa moa izany vavanao ko. Ko ohatran'ny hoe fanahin'iny le olona ery ilay izy ko. Tsy azoko mihitsy. Aza ilaozana roa mifanjinja eo fa ny andro aza ity efa miha-maizina ihany ko. Tokony nanontany olona ihany tsika aloha raha ny tena marina e. Ka iza koa ary ny olona ho anontaniana eo e? Tsy misy na tamingana iray aza mifanena tamintsika hatreny amin'ny sampanana ko! Sa ny ambiroa no anontaniana? Ah, andraso ary antsoina e! Ô ry ambiroa ô! I ambiroa a! Atoroy lalana izay fa voan'ny tamberin-tany e! Oay! Iny tokoa raha misy olona. Ah, aiza? Iny aloha hifanena amintsika iny e! Eny marina, laha antitra be izy izany, sady mitondra tehana. Hum, mijanona aloha dia anontaniana izy e. Manahoana ianao ray aman-dreny e? Manahoana ianao ry Kiaka a? Mba saika hanontany kely anao re izay hoe aiza ho aiza eto moa le hoe Ambositany? Mbola lavitra ve? Ohatray, toa tsy miteny tsy mivolana koa ity le kiaky fa mivandravandra mibanjina anay fotsiny. Ah, zany hoe ho any amin-dry Bien-Aimé mantsy izay ka asa raha fantatrao? Mandehana miverina! Inona hono i? Mandehana hono miverina e! Sady lasa ihany anie izy e! Ory kiaky a! Andraso aloha re azafady e! Tsy hitanay fa vahiny ange izay e! Aiza hoa le Ambositany? Mba mba atoroy anay re e! Iny izy fa nitodika. Any avaratra any Ambozitany. An? Mandehana miverina hoa dieny izao, tsy aty ny Ambozitany. Le ty e! Fa tena natoron'le bien aimé iny vohana koa ve zany nareo e? Aa tsy nanoro vohana zany izy ireo Omega fa mazava ny teniny ah! Misy akondro maniry midoroboka be dia be ozy izy dia eo no mivily manaraka an'ilay lalan-tany iny. Ka mety misy akondro hafa maniry koa nge any fa tsy io ihany e! Dia izay indray aloha no tsy fantatro a! Aa anontanio tsara aloha le kiaka teo e! Fa aiza aloha izy teo? Ody! Fa nankaiza vetivetika teo? Eny tokoa a! Sa ve nivily? Mivily aiza koa letsy ry Njato a! Iny mahitsy be miatsinanana iny ange ny lalana e! Tsisy sampanana eo na lalan-kely hafa. Ah, tena mahagaga koa izany ka. Nanjavona izany e! Oay! Tena mikotroka ny andro leity e! Sady maizina vetivety teo. Tena zay reto vao loza raha hirotsahan'ny orana ety Ankodahoda ety tsika androany a! Dia inona izany no atao e? Hiverina? Aa! Andao rangahy hiroso any ihany fa tsy ilaozan'izay hisy tanàna any e! Izay ary fa manomboka mitaika ny orana. Sady vaventy izy izany a! Ohatray, fa naninona lty a? Sss! Tena simba indray lesy ity a! Marina ve lty ry Steve? Eny hoa! Tsy izay vao tena loza. Sss! Tony efa moto efa simba lava fa asa izay mbola hitondrany azy aty fa tsy mbola amboarina aloha. Aza mimenomenona eo rangahy fa za ve no nanimba azy aza? Hayoko! Zavatra efa ni-revisena tsara izy zao talohan'ny nandehanana ko zao ko! Hum, nareo roa aza lany andro mifamaly fa ze atao aloha heverina. Ka io Omega ihany ange lesy mila kis io e! Za azy ty mba voa mafy kosa. Aa, dia efa tsy hiteny intsony aho fa aiza izany ny aleha e! Sa hatory eto? Aa, aleo mandroso ihany dia atosika ny moto-ko. Ho aiza moa? Mirotsaka amin'izay ilay orana. Ah, mangatsiaka be aho. Te hanao ity blouson-ko ity aloha e. Ary tena tsy misy tanàna mihitsy ange izy izany e. Tena ataoko mahita ala ary lehibe ny Mendoza iny raha tonga any aloha e. Marina e! Hum. Hum, tena tsy manjary tokoa aloha ilay namanao e. Bandits. Manoro lalana tsy hatory tsara fa ohatran'ny olona maninona. Fa maninona koa nefa raha izy no manatitra an'iny vola iny tany Antananarivo fa tsy ianao indray no maka aty e. Ka ry zany nanolo-tena hoe aleo za no avy any sady mba hijery an'ilay kisoako sasany ange e. Koa izany. Nga mora ihany ny kisoako any e. Efatra no any. Dia ny roa izay namijay fa efa matavy dia ny roa sisa no any. Vatombatony. Ary kay le ty laibany e. Sy hividy moto vaovao mihitsy ales fa tena mampijaly raha ohatr'izao ka. Marina e. Dia omeny lahana ve ty? Hum. Fa ty za mbola hanao test amin'le hiditra hiasa ary aloha e. Hein? Raha sanatria taraiky aty tsika dia ahoana? Fa roviana moa le test lesy? Amin'ny enina jolay. Ssss. Vao telo jolay nge letsy androany ry Njato e! Eny e! Fa mba mila manomana kely kosa aloha fa tsy hoe. Oay! Fa misy inona ry Omega a? Nisy jiro menamena nitsilopilopy teo. Taiza izany e? An? Tery atsimo anelanelan'irery hazo irery e! Iny! Iny ilay izy izao. Iny marina. Ary misy trano ao angamba? Sa fiara? Hum, fiara ve dia ho eny ambony be ohatran'iny e? Ah, tena trano io angamba fa ah, andao eny rangahy, andao. Fa ahoana aloha no hisian'ny jiro ety e, hein? Ka tsy voatery ho herinaratra ange e! Tsy haiko, mety hoe manana groupe ilay olona ohatra na ohatrohatr'izany e! Hum, izay tokoa angaha ko. Mba avotra tsika raha trano io a! Ie, sady le orana nitsahatra ko. Ity le izy. Tena trano mihitsy sady ngeza be a! Ary misy lalana malalaka be mitsofoka makao. Dia aiza ary izao ilay jiro hitantsika teo toa tsy tazana intsony e? Hum, mety any amin'ny tafontrano ambony be any izay dia takona e! Tokotany malalaka be. Ary mangina be nge izy izany e! Ka mety efa matory ny olona ko. Ny andro ange efa alina e! Hum, sao ve tsy vao amin'ny valo raha misy e? Dia ato aiza ny moto aloha e? Aa, ajanona eto ambany lavarangana eto dia ndao hiditra letsy e, ndao. Ah, Dodon ry Steve a! Tena tsisy mamaly izy izany. Aa, dodony ihany aloha fa mety matory be ilay olona e. Zany kosa ve dia tsy ho henony ihany e. Zavatra efa mafy be nge izany e. Ao e. Oay. Tsy mihidy ity varavarana ity fa mikatso-potsiny. Jereo eto. Eny le aza. Tonga dia ato ry Njato a. Maizina be nge ato anatiny ato e. Ah, za mitondra torche ange e. Piqué le hoe. Ody, aiza? Toa tsy misy olona mihitsy. Latabatra sy seza ange no feno ato e. Ody ô! Aiza izay olona ô? Mba mitady fialofana re fa vahiny tratr'alina e! Hum, zay vao tena azoko antoka fa tsy misy olona ato e! Dia lasa aiza izany ny tompon-trano e an? Ny trano anefa tsy mihidy. Dia iza koa izany no nampirehitra an'ilay jiro tao ambony tafo raha izany? Asa e! Hum. Andao aloha hiakatra dia jerena izay any ambony any e! Andao ary e! Efitra folo. Enina ambony efitra fandriana daholo. Dia efatra ambany. Efitra iray malalaka be, lakozia, dia ilay efitra nidirantsika teo sy ity efitra amidy iray ity. Tsisy olona daholo ange e! Dia gaga aho ry reto a! Humm, ary efa ela no tsy nisy nipetraka tato raha izao a! Jereo ange ny vovoka e! Matevina be fo iray santimetatra. Misy tranonkala raha ny plafond sasany ko. Eny tokoa. Tsy nifafy ela be nge ity trano ity e. Sady maimbo be ange e. Hum. Ao ambony latabatry ny lakozia koa aza ange feno vilia maloto e. Dia inona izany ny atao? Hum. Dia ny matory aloha angamba izao no mety ko inona moa. Zara aza nahita trano ialofana e. Zay aloha e. Hum. Ah, aleo mifidy efitra iray malalaka amin'ireto ambony ireto isika dia ao daholo ny matory e. Tsy misaratsaraka. Eh, izay tsy be vovoka indrindra. Tsy aleo ampidirintsika roalahy ato an-trano ve aloha ny moto sa ahoana e? An? Andao marina aloha ampidirinao ambany rihana ka. Aleo mailo ihany. Telo jolay. Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Novelomin'i Ony Mihajanirina. Vanintsoa. Niravo. Niaraka tamin'i Sinèse. Faly. Arliva. Tahiana Nantenaina. Rakoto. Ary Le Mec. Roland Ramanantsoa no nandray feo. Anjariliva Nanatontosa.